Ao amin'ny Zama, Zama, Zama Sabeda misy mivarotra sabeda sy brochette zay am qualité, am quantité, misy jumbo, misy hena, misy sira izay tsara hohanina mampilendalenda. Ny toerana tiana ho fantatra ao amin'ny marché couvert Antanambao Antalaha. Zay manana fikasana sy manana kibonoana mahita ny toerana. Zay. Antsika avy eto amin'ny faritra Antalaha sy ny manodidina, te hihinana sabeda ve ianao? Mandalava amin'i Monsieur Zama ao Antanambao fa misy sabeda milamina tsara be o, izay mampilendalenda. Anao izay mbola tsy endriky tao, mandalava fô manjary raha zay koa e!